3X, Manul Genau, Nivovo. Asabotsy faraika ambin'ny folo ny volana jona taona 2024 kavalian'ny andraray ity plasy tompokovavy no hoe tena antokatranonao amin'izao arivariva izao amin'ny alalan'ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahititra lavitra matevy atolotrantsika ny araba ary asaina mpanazantsika anaraka ny vaovao hatramin'ny farany lafi ny toekarenany antsika manomboka ny fotoana amin'izao ariva izao mirefy 5% kilometatra ny autoroute zay atao mampitohy an'Antananarivo sy Toamasina zay atana station de paysage misy inona ary ery de repo misa telo ary tsy hoela dia iroso amin'ny fanaova tsinify fanekem-piara-miasa ny eo anivo ny fitondram-panjakana fanadiadiana alohany ity farany volana jona ity no iroso amin'ny fanaova tsinify amin'ny fifanaraha-piara-miasa amin'ny fanatanterahana ny lalana mikodanana autoroute mampitohy an'Antananarivo sy Toamasina mirefy 5% kilometatra ny fanjakana raha ny fanazavana ny entin'ny ministry ny asa vaventy eo mpamaranana ny fifanaraha-piara-miasa miaraka amin'ny orinasa tsika kehitriny ary eritreretina fa alohany ty farany volana jona ty dia iroso satria io zany fanapa-kevitry ny filoham-pirenena ihany ny daty sy ny fotoana nynay no mandamina ny ara-teknika rehetrarehetra iroso a amin'ny fanaova tsoniany'izay fifanarahana zay a ary ho tafiditra tanteraka amin'ny fanomboana ny asa tsika ao anatin'izay a fanamboarana an'izay autoroute zay imo averina foana ihany hoe 5% kilometatra mampitohy an'Antananarivo sy Toamasina efatra miroata 4 voies ozy ny vazaha 2 voies de chaque direction isy station de péage anakely napetraka amin'io autoroute io a ary isy a aire de repos anakitelo a ngeza be a mba hahafahan'ny olona mbo miala sasatra rehefa ohatra ka nitondra fanazavana mikasika ny vola miditra eo amin'ny fond routier ny eo anivo ministera ary nambarany fa ho ampitomboina izay fampidiram-bola ao amin'ny fond routier izay ny vola miditra amintsika treto aloha amin'ny fond routier de ny redevance amina produit pétrolier efa misy moa projet de refonte ny statut ny fond routier zay efa nalefa ny anivon'ny primature mba hahafahantsika manatsara bebe kokoa satria anisan'ny taki ny mpamatsy vola ihany koa ny fanatsarana nan'izay a fidiram-bola ny fond routier zay dia aorinan'izay refonte na statut zay a rehefa lany le izy a manapa-kevitra fanjakana ampihatra n'izay statut vaovao zay a de miditra amin'izay tsika mampitombo ny source de recette ny fond routier de be dehibe ny efa mivinavinaina ao anatin'izay a ho fidiram-bola fanampina ankehitriny a araky ny efa teneniko foana ihany a dia any amin'ny 540 milliards d'ariary ny vola ao anatin'ny kitapom-bola ny fond routier ary mbola misy kosa ny fond routier mbola tsy voalohany ireo orinasa izay a mpanafatra pétrole sy carburant ireo taona ny asa ny taona 2024 ka amin'ity taona ity avokoa no hanomboana ny asa rehetra mikasika izay fanamboaran-dalana izay indrindra fa ny ankamaroany ireo lalam-pirenena rehetra raha nambarany ny ministry ny asa vaventy hatrany mbola mahakasika an'izay lafi ny toekarena izay hany manoloana ny fahataran'ny karama fandoavana ny karama n'ireo mpiasa ny station de pesa sy ny pasera amin'ny bak dia nitondra fanazavana mikasika indrindra izay ny ministry ny asa vaventy jery atrefindrasa fanadiadiana miaraka amin'ny jemima raha daniel somary raha tasheny ministera rehetrarehetra de na metormarika ny filoham-pirenena fa tsy maintsy ampidinina ny vola lefa nyfanjakana any am'ireny organisme rattache reny ny antony dia tsy ananatsika fanaraha-maso intsony ireny vola reny rehefa any am'ireny organisme rattache reny ka misy a
fiahiahiana tsy fantatsika akory izy misy misy ange ny zava-misy izay anisany mampiahia ny filoham-pirenena ohatra ny premier ministre satria rehefa tonga ny faran'ny taona any amin'ny volana desambra de miazakazaka ny mba tsy tenenako hoe ny organisme rattaché fa na ministera misy manao an'izany miazakazaka mangataka ny ambombolany rehetrarehetra zay tokony alefany aminazy nefa azadino fa amin'ny voalohan'ny taona ianao no manao ny prévision budgétaire ho ampiasainao amin'iny taona iny fa tsy sanatriny zany amin'ny desambra ianao no hitaky an'la vola ho ampiasainao amin'ny fotoana manao anandray a de ao ambadika izay a mazava be a fa tsy omenatsiny kosa le mpitondra fanjakana raha miaia hoe anaovan'inona ary la vola raha amin'ny desambra vo alaina ao anatin'izay a no tsy maintsy ametrahana fomba fitantanana mangarara kokoa ary fanadiovana raha zay ny azo resahana azy a amin'ireny organisme rahatazaka hatramin'ny volana oktobra ny tenako a de efa nanome toromarika satria raha tena ho azavaina amintsika tsy mpiriany zany atao hoe mitantana baky zany a baky misy moteur mety misy rolomoany fotsiny simbany de mba eritreretinareo nge le procédure mpanjakana afahatsika mividy rolomoan anakiray mba hoentina amerenana an'le baka mba hiasa satria tsy maintsy jerena mpampiasa lalana carburant fotsiny miala avy aty amin'ny ministera tonga hatrany amin'la toerana any mety hoe raha arivo litatra izy de ho firy litatra izy ny tonga any de manao ana ny fomba fampiasana azy de rehefa avy eo tonga ny olona de tena mangalatra mihitsy lay ministera ny ministera ny fitondram-panjakana no voahosopotaka ao anatin'izay rehetrarehetra zay izay na tonga ny fanapaha-kevitra nanomboka tamin'ny oktobra nametraka tamin'ny agence routière ny tenako a fa tsy maintsy atao ny fomba iexternalizena na hitantanana amina tantana ivelany an'ireo station de paysage sy baka reo lafin'ny fampianarana maneho ny heviny momba ny tatitry ny banky iraisam-pirenena momba ny tsifisin'ny fombiazana eo amin'ny siam-panabiazana eto Madagasikara ny misy ny fanabiazam-pirenena Marie Michel Saondra ary Malala maro ireo ezaka ataon'ny fitondram-panjakana ho izy entina anovana sy anavozana izany sehatra izany fanadidiana ny fanabarana izay nataony banque mondiale moa zany a dia mifototra amina totanisana tany amin'ny taona 2020 kanefa ny hitatsika fa raha ohatra ka mijerytsika ao anatin'ny rapport PASEC ny résultat globaux 2014 sy ny 2019 dia tsy mifanalavitra midikan'izay a dia mila fanavaozana sy fanovana tanteraka ao anatin'ny tontolo ny fanabiazana zay a ny finiavana dia efa nana ny fitondram-panjakana ankehitriny matoa misy velorano mitokana makasika ny fanabiazana ary raha hitatsika ohatra ny budget a na ny famatsiana rabola hoenti ny fitondram-panjakana ao anatin'ny tontolon'ny fanabiazana dia laharam-pahamehana na amin'ny resaka programme d'investissement public izany fametrahana sekoly manara-penitra manerana any Madagasikara izay efa mihoatra ny 500 ankehitriny ny fanomezana manuel scolaire ho andreo zaza malagasy efa mihoatra ny fito tapitrisa fanomezana dictionnaire ho an'ny zaza malagasy efa mihoatra ny telo tapitrisa fa fandraisana mpiasa mpanjakana nanomboka tamin'ny taona 2020 a dia efa betsaka satria efa mihoatra ny 500 sy 5000 sy 5000 sy 3000 ny mpiasa mpanjakana mpampianatra izay niraisina nandritra an'izay taona telo izay a mino a fa maro ary ezaka afaka andrefesana ny ezaka ataony fitondram-panjakana ankehitriny
Olizandy amin'izay resaka fampianarana izay atrantsika nasipana voazana ny sekoly fanabezana fototra etsy Ivant fiaramiasan'ny Rotary Club Ivant sy ny Airtel Madagasikara no nahavitana nanavao izao fototra fitrasa izao na ny anatiny na ny ivelany dia nasiana fanovana avoko mitanjona dia ny azahoana vokatra ho an'ireo mpianatra sy ny mba hampazoto ireo mpianatra amin'ity sekoly ity ankoatr'izay dia mbola nanolotra fitaovana ihany koa ireo mpiara-monina antoka amin'ny sekoly ny vahendrika ny sekoly fanabeazana fototra etsy Ivandry no hatsaraina avokoa ireo fotodrafitrasa rehetra ao anatiny na ivelan'ny sekoly fiaramiasan'ny Rotary Ivandry sy ny Airtel Madagasikara no nahavitana nanavao izao sekoly izao nandritra ny fitokanana izay ny fotodrafitrasa izao dia mbola nitondra tohana ara-pitaovana ireo mpiara-monina antoka amin'ny sekoly Ny zavatra atao androany anakitelo ny zavatra ataontsika androany aloha dia ny fanokanana EPP anakitelo fiaramiasanay miaraka amin'ny Rotary Club Ivandry sy Masimy miaraka amin'ny Cisco nangataka taty aminay zareo ho fanohanana fanatsarana ny EPP satria moa tafiditra ao anatin'ny vilan'ny Airtel Madagasikara ny fanatsarana ary ny fanampiana ny amin'ny resaka fampianarana dia izay no mahatonga anay manohana mafy an'izao projet izao izany ny torotanana nataonay izany na ny fanampiana nataonay dia ny fanatsarana ny trano ny efitra fianarana dia manolotra connexion internet koa izahay mandritry ny herintaona ho an'ny EPP dia nanolotra livre boky ahafahan'ny ankizy mianatra izany Antenena fa izy vokany eo amin'ny vokam-panadinana izao fanampiana izao ary indrindra ihany koa ampazoto ny mpianatra hoy Ramatoa Randrianjelisoa Ana Sylvie talehan'ny sekoly. Voalohany indrindra aloha dia maromaro ireo partenaria miara-miasa aminay resaka boky. Isany amin'ireny izany zareo avy ao amin'ny Rotary Club dia avy ao amin'ny Airtel Madagasikara ihany koa. Ny boky mentrareo dia manefona izy isan-taona dia atambatra iato daholo moa izany atao amin'ity bibliothèque ity dia ankoatr'izay koa izany ny Airtel izany dia anolotra ordinateur ihany koa izany ho anay miisa anankiroa dia ny fikasanay amin'izy io izany dia mba ianaran'ny mpianatra aty amin'ny grande classe ny resaka initiation à l'informatique dia eo ihany koa izany ny hoe mba azonay mpampianatra sy talesekoly ampiasaina ihany koa anamevananay ny asanay mpianatra misa eninjato eo no beazina eto amin'ny sekoly fanabeazana fototra Ivandry misa efatra ambin'ny folo mianadahy kosa ireo mpampianatra ary ny efatra dia mbola mpampianatra framy C'est trop génial! Un large choix de carreaux abordables et de qualité. Batimax, le partenaire des bons plans. Batimax, la qualité au meilleur prix. 3X, de l'énergie en canette, au goût très frais, pour booster tous les grands moments de ta journée. 3 fois plus d'énergie pour ne plus t'arrêter. 3X, triple ta force. Ho an'ny vakana karatra isika amin'ity fanadidiana manaraka ity isan'ireo faritra hitrangan'ny resaka atany ny faritra vakina karatra nambarany lehibe ny faritra any an-toerana fa zava-dehibe ny fanatanterahana ny fikanan-dom-pirenena izay ahitana fitadiavam-bahaolana mahakasika ity atytany ity eto Madagasikara arak'izany dia antenaina ho ny lehibe ny faritra vakina karatra fa isy vahaolana matipaika iadiana amin'ity resaka atytany ity Amany olan'ny atany izay sesy lany ny fisehoany saika hita manerana ny faritra rehetra ny fikaonan-doham-pirenena mikasika ny fananantany izay natao nandritra ny telo andro tetsy amin'ny sesy Ivato izay ny farana omaly raha ny nambarany lehibe ny faritra ivakina karatra zava-dehibe tokoa ty dinika nasionaly momban'ny fananantany ity satria amapolo taona ny raha tsy tenenany hoe hatramin'izay nisy ny fahaleovantena zay vao nisy dinika nasionaly takizao ary isaorana filom-pirenenan'ny rajoelona mitsinjo ny vahoaka malagasy satria raha sanatria mivavaladiny lelaka zao no mitohy dia tsika malagasy tompontanindrazana no lasa sesy tany eto amin'ity madagasikara ity
falasan'ireo vahiny sy ireo mahitahita sy ireo mpanao didiko fehlehibe ny tanindrazantsika ary ilainy zao satria hitondra fanovana amin'ny resaka fananantany amin'ny ankapobeny ary amin'ny fampandrosoana indrindraindrindra satria moa ahoana ny amokaranao sy ampandrosoanao ny vokatrao raha ohatra ka tsy anao la tany ianao hiasa eo dia isy olona mahitahita avy eo hitondra taratasy ara-dalàna ara-panjakana milaza fa anazy io a dia amin'ity zany arikasy tia hotadiavina vaholana mba hisin'ilay hoe ny rariny ny hitsiny no anjaka min'ny fananantany eto Madagasikara. Ny filoham-pirenena no nitarika ity fikaonandoham-pirenena mikasika ny fananantany ity ary no tsindriny ny filoana andritra ny fanokafana izany fa mila ravana ireo tapanjotra mpangalatra tany izay mambotry ny malagasy na iza izany na iza. Mila tsaraina ihany koa ny fomba fiasa eo amin'izay fikarakaranina taratasy momban'ny tany izay na eo amin'ny sampandraran'ny fananantany na eo amin'ny ministeran'ny fitsarana satria dia betsaka ny fitarainana voaray mikasika izany. Iresaka makasika ny volamena isika manamafy ny depute ny feno arivo atsinanana Mohamed Ahmad fa mbola tsy misy ny filohan'ny vao miara-misahana ny fanadidiana parlementaira momba ny sehatry ny volamena eo anivon'ny antenimiera-pirenena mbola andrasana ihany koa izy ny mpikambana mandrafitra ny vao miara-misahana ny fanadidiana momba ny volamena fanadidiana. Ya, makasika n'le vaovao navoaka ny mpanao gazety tamin'ny gazeta ray iny moa zany raha iny nasitsika resaka dia tsotra e amiko zany a na izy tsy dia fantany loatra ny asana tsy ampy ny fanadinadiana fa mampalahelo raha ohatra ka mpanao gazety amoaka ny zavatra ohatrareny satria tsy fantany hoe inona dikan'ilay enquête parlementaire ary ahoana firafitra an'izany enquête parlementaire zany fa tonga dia fandotoana fotsiny zany amiko iny fandotoana olona tsotra zao na kosa tsy hotery hoe fandotoana fa mety izy mihitsy zany piretsikombakomba amin'ireo mpanondrona arena pirenena raha resaka volamena moa ny tenenina teto izy mihitsy angamba mpiaratsikombakomba amin'ireny mpanondrona an'izany satria miaro an'ireny izy fa raha ny enquête parlementaire mivoaka aty amin'ny antenimieran'ny pirenena iny no enquêteny tena marina satria averiko indray mihery velona rehetra misy atao anatenimeran'ny pirenena dia mitambatra anatin'izany enquête parlementaire zany ary ny filohan'izany zay fototeniko zavatra ray hoe tsy maropotra ny vaovao alefany filohan'izany mbola tsy voafidy fa reo mambara ny groupe parlementaire zay mandrafitra an'izany en commission na enquête parlementaire zany no manendry ny filohany ka eto moa manetra anazy ny tenako raha mpanao gazety matotra izy sy mahafantatra ny asany tokony izy ihany midemanti hoe diso ny zavatra ny tenena zay ivadika lavim-baovao avytsika resaka fakanan-keriny nane hevitra manoloana ny fisin'ny fakanan-keriny tanora maromaro zay nahazavana tato ato ny conseil fampiavanana malagasy takiny ity filohan'ny rafitra ity ny ahitana ny marina ao ambadika izao raharaha fakanan-keriny izao. Mitaky ny amoanany marina mikasika ny raharaha fakana ankerin'ny tanora ny filohan'ny conseil du fampiavanana malagasy Andriamatoa Maka Alphonse ity raharaha ity izay miteraka tsy filaminan-tsaina amin'ny mponina ranonambarany ary ilainy hoy Maka Alphonse ny fanasaziana faran'izay mafy ireo tompona andraikitra amin'ny fakana ankerin'ny tanora. Ny hitantsika izy io fa miteraka korotana ao anaty fiarahamonina miteraka tsy filaminan-tsaina na ho an'ny ray aman-dreny na ho an'ny ankizy na ny fiarahamonina manontolo ohatramin'izao moa mbola tsy afaka milaza aho hoe inona ny tena antony izy io inona ny mahatonga an'izy io fa mandeha moa ny fanadiadiana misy ny tompona ndraiky ny fandriana zany dia mba hoe mba hivoaka ny tena marina ao anatin'izy io ka handraisana fehipetra ary ho sazinina arak'izay sahaza azy izay olona tompona ndraikitra amin'izany fa tokony tsy petrapetra ka amin'izao ny mpitondra fanjakana fa ry zareo tompona ndraikitra amin'ny filaminana fa anao ny fahaizany a ny rehetra mba hahitana ny tena marina amin'izy io ary holazainy amin'nyvahoaka malagasy hoe izao iza ny tompona ndraikitra amin'io zao ny anton'izy io raha tsy misy manko zay dia betsaka ary hisy ny tsaho sy ny sisa ary raha mbao tsy mazava ny zavatra anankiray dia mandahitra ny tsaho. Amin'izao heritoana mialohan'ny fividianana izao miantso ny tompony isin'ny fitoniana ary fifampianoana eo amin'ny mpanao politika ny filohan'ny conseil du fampiavanana malagasy.
Itu betulnya om nivo. Tapa-tapa kusendai sih kerana maturai sih. No tata nanggal terkisah tani ivanga indrano. Ari om fansan sate nanti ya. Nyatikan lalu famaran nanti om ni satu meter tani vatram faktu ini kita pilih ni nama lakasi. Zaihin patan lara nafain na ati om ni ifamaran. Rulu itu namno nanti nivo tapa-tapa ni am ni tiariva ichi. Ramaturai no tata nifuknulan nanggal terkisah tau ivanga indrano. Afian farafangana iti ramatuti zainantalu utani anteran. Saki awudi an farafangan afetanis rafatan fona askis saki satan fuknul. Arakan luaran bafode tsunanambul atau sarandalana iverenan an farafanganizi kaisai antarni nangalaran kisai sau. Tafakarate om tinggian famarana namfetinan tupetakani Afrika mtaranza atletism rile kat fosa metra nekipa pirenina malakas. Zetaterana tseminus moris. Isan dona dan cara tamisani sura kutenar kulutinan menjanar sentia felicite arsi tu ni fitanatu lara nafayen ni sifatam rafaf te omni azakazaka te omni arin ni wiflalau famaranan. Isan dema laga sofi dan dan cara mifufanana haitarch yeli mandela Washington Fellowship ruambrupur suruariv anetaz ni cara rafal manan. Izai lefat na filan Kevin lerepe na kafina matfutunan katkatra nerakata moto vula na vitlas zai. Arakan tapak yang ditan flak efisien misa nilar pival cuna lasa tiu dia izin fapsi unara pila sancara lepe fitra nama bahkan fakalasanan fa ruang bempulton nifirinan fali vatena nifirinin seutut saya nasi bempul cuna ruang propulsi ruarivu izau isan ni anren zaram san pada kant fayin efen filan si yoyan cun pada kant malakas Riza Rasul Raibe nifirna yan cun kirmes sekarakarin irferuvana anfilamina nan tafkias ni polis manera nan nusi umarki ni ifetin pirenen. Lafin ni fasalaman. Mas fana wanatin ni fan putonan rinna ni fana retina COVID-19 ari ilaina ni anama fisa ni reta ni irferuvan ar ni anarana tani ni fepet. Araka ani nambara ni pitsabo iray fana dia tena miaraka amin'ny vola rafoavy sy tsiry rakotosa ni verina niakatra tato anatin'ny telo herinandro ni isan'ireo marary ni COVID-19 eto amintsika nambara ni pitsabo fa lasa mitovy endrika amin'ny gripa ni fisehon'ny COVID-19 ary ilaina ny hitandremany rehetra amin'izao fidirana amin'ny vanim-potoana ny ririnina izao circule tsara ny COVID-19 eto amintsika sy eranzo tolzo, ara fez naquele engava ni bilanzania, teto Madagascar a denisi teomni 65.000 kato no recenseia, artamzeia tea nisi a peu près 1.416 an, ka itazan fam fern, skilkelia juaretniu ari yuku tsarafata tafa rafatunga amin'ny firenena anankiray dia tsy afaka hotsomby tsy hoe tonga ao izy a dia afaka ho azy eo fa tsy maintsy mijanona izy a fa ny zavatra mampanahirana an'izy ity fotsiny a dia le forma zany ohatra mitovitovy amin'ny gripe dia tsy fantatra olo izy na voan'ny COVID ianao a na gripe mahery fotsiny. Nambarany tipitsabitsy ihany koa fa anisan'ny olana ary mbola mipetraka ho fanontaniana amin'ireo mpikaroka amin'izao fotoana izao ny faharefon'ny hery fiarovan'ny olombelona amin'izao fotoana izao. Zay hatramin'izao moa tsy fantatra marina hoe avy aiza ny viny vokatry ny olombelona hoe sa nisy accident mbola hatramin'izao angamba mbola tsy tena manana valiny tsika momba an'io zavatra io fa ny zavatra fantatra dia zao ny herim-piarovan'ny olombelona rehetra dia tsy natohatra an'io virus io. Virus io nge virus kely tsy virus sady zay mananaina ny tsy mananaina nefa ny mahafaty olombelona ary inona mahatonga an'izay zavatra izay be dia be ny azo anazavana azy satria mety le hoe ekosistema mihitsy ireny virus ireny manko raha ny tena marina dia manana reserve izy any anaty ala any, any anaty toerany izay tsy miala ao izy fa mipetraka ary rafa miala ary izy a vitan'ny olombelona no miaro tena
fa voakorotana zany le reserve le virus le ecosystème mihitsy no mitsorotana ary faharoa de hita zany fa le système immunitaire ny olombelona koa ny midina ho antsika eto Madagasikara de efa 100 ny isan'ireo matin'ny COVID-19 hatramin'ny taona 5 ny siny tsy valana retina ity ary ilaina hatrany ny fitandremana ary ny fanarahana ny fepetra sakana amin'izany 6 million zany 1400 dese antsika relatif be le zavatra hoe na ny aritena ihany malagasy na mpiasa zay ananany satria mazava ho azy fa le vaksiny tsy tonga tamin'ny andro fotoana zay tena ilaina azy a zao vao tonga amin'ny vaksiny na de zany azy a dia mila mitandrina ihany zany ka ny azo lazaina dia tsy azo sangisangina zany io aretiny io raha fatena tonga le zavatra de tokony averina aloha le fepetra amin'ny tenanao hoe andao anasa tanana matetetika satria ihany ny tena findrana de manasa tanana matetetika zany andao anao kasobosa raha ohatra misy olona be diaibe mifanerasera mifanakaiky proximité na mifanalavitra amin'le izy de atao daholo zany le barriere reo a zay valable reo zany na virus ino na virus ino na muté io na tsy mutant io dia atao le izy a falon soroka nambarany tipitsabity fa efa mameno ny ankizy ny COVID-19 ary ilaina ny fanamafisana ny fiarovana azy ireo ivadika eo amin'ny lafin'ny fanatanjahantena tsika mamaraparana ny vaovao totosy ao maly tetsy amin'ny ekianja amin'ny tafina korondrano ny fiadina ny tompony tahakan'i Madagasikara taranja escrima mpikatroka 50 avy amina likiparitra 3 no tonga ny atrika ity fifaninanana ity noporofony Jennifer avy eto Analamanga fa mbola izy no larana voalohany eo amin'ny taranja escrime raha ho an'ny sikajy zazavavy itỳ arahantsika amin'ny sary ity dia nilalao famaranana ateo amin'ny sikajy kadety izay nionany Jennifer avy eto Analamanga sy finaritra avy any vakinakaratra resin'ny Jennifer tamin'ny isa 5:40 teto finaritra afaka nanohitra tsara teto ifinaritra satria tany amin'ny 3 faharoa vao nahafeno ny isa 5:40 Jennifer mpikatroka taranja escrime na isa 50 avy amina likiparitra 3 Analamanga vakinakaratra aloatra mangory ny tonga ny atrika ity fiadinany tompon-tahakan'i Madagasikara ity izay nitanterahana tetsy amin'ny kianja amin'ny tafina korondrano na dia isan'ny taranja zandriny aza ny escrime eto Madagasikara dia azo lazaina fa efa voafenina ankizy tsara hoy Ilika Elinjara tale teknika nasionaly fifaninanana tompon-daka Madagasikara taranja escrime izy ity dia fifaninanana anaovana sélection ny jeux de cible sy anaovana sélection ny jeux africain amin'ny titon ty jeux africain ary ny jeux de cible amin'ny taona 3 zay atao eto Madagasikara ihany ny avy teknika samy manana ny fomba hitondrana ny ligna zany hoe misy ligna anakitelo hita sy Analamanga vakinakaratra raha loatra mambory ny avy teknika moa zany mbola tsy hita zay andarana azy satria miandry ny résultat amin'ny farany vao hita ny avy teknika andrareo iza no mivoatra iza no tsy mivoatra fa miandry résultat any amin'ny farany iny vao afaka tenena arak'izany dia mbola mila ezaka isika eo amin'ity taranjy ity raha hiatrika lalao iraisam-pirenena ilalao ny nosy no andrefesana voalohany ifahaizan'ireo mpikatroka malagasy dia misaotra anao ohatra ny tompo lasy tompoko vavy niara-dalina aminay tamin'nyity ariva ity tao anatin'ny fampilalam-baovao isarona koerana aminaritra teknisianna niarana nytosan'ny vaovao tamin'nyity androany ity mame fotoa amindray ny tenako amin'ny manaraka pelombotoo 3x nanolotra anao teo ny vaovao